Kally iny? Le hoe le maninona moa? Salut Salut la compagnie. Asa! Mety tsy ho izany akory ny titre-n'ny Fiffi hoe Salut la compagnie fa misy la compagnie manao salut maromaro. Ny filoham-paritany, fanavaozana ny faritany, fanavaozana, fanavaozana, fanavaozana. Vita omaly izao ny fanavaozana ny tari-panofanana. Miatrika indray tsika izao ny Fiffi hifarana amin'ny fanavaozana. Fa ity fifity ity dia fifity anamarihana, ametrahana tantara ho an'ny fikambanana sy ny fiangonana. Asa tokoa moa izany. Izao izany izy io isaky ny telo taona. Dia ity izany ilay telo taona. Dia misy tantara mipetraka eo amin'ny fiainan'ny fikambanana. Ny zavatra tsaroako an, misy fifity vitsivitsy tato ho ato izany izay. Rehefa hiatrika fifity tsika, misy zavatra mamaivay mihatra ny fikambanantsika. Asa nareo na mba mahatsiaro na avela mandalo fotsiny ilay fotoana. Fifity tany a Raso an! Tany Tamatave. Ao anatin'ny fifitintsika maty Saddam. Tratranareo ve zany? Ary izany no tsy nahatongavako tany amin'ny fifity satria nitory teny tamin'ny famoahana ny fatin'i Saddam sy nandevina azy. Niatrika ny fifity tany Anosibe isika. Maty Rami Paul. Atsangano tanana izay andeha. Izao an. Misy misy zavatra maromaro tena mihatra amin'ny fiainantsika e. Ary izaho miteny aminareo izao, tsy maintsy handeha rehefa avy eo. Misy fahoriana anankiroa mitsotra ao an-trano amin'izao. Omaly maraina nisy accident ny fianakaviana, andeha handevina ny faty halevina eny ambony tomobile, accidenté, dia misy faty anankiroa mitsotra. Ary andeha alefa eo. Samy amin'izay maharary antsika izany ny ataon'Andriamanitra rehefa hiatrika fifitia ohatr'izao tsika. Ary tsy maintsy misy tantara mipetraka. Tsy maintsy misy zavatra ataon'Andriamanitra tsara mihitsy. Ary mila matanjaka tsara finoana isika. Tsy afaka ao an-tsaiko rehefa miaina ny fiainan'ny fikambanana aho ilay hira ny filoha miara-mientana hoe Inona ilay izy? Hainareo? Ity fiainana ity ity. Ny ankalamanjana. Satria ity fiainana ity ity dia antson'ilay Tompo ity. Hanefy lehilahy ho tia ny tena sa fa adala angamba ho ahy satria za ry se tsy adala sa adala se tonga aty io? Atsangano tanana zay adala atsangano tanana zay hendry toriteny moaly za tary amin'ny inona ty izy? Fanokafana ny taham-panofanana fivoriamben'ny taham-panofanana. Misy virjiny anankiroa, misy virjiny Ely ary misy virjiny inona? Adama. Mitovy ny anarany, samy virjiny. Fa ny anankiray adala, ny anankiray hendry. Mety possible ve? Mitovy ny anarany, samy tidy. Hoy ianareo. Fa tena manefy antsika ity fiainana ity. Hanaratsiana antsika ity fiainana ity. Mety hanambakana antsika ity fiainana ity. Mety hiala amin'ny asanao ianao noho ny amin'ity fiainana ity. Mety. Misy ranomaso, misy fialana amin'ny asa, misy fialana karama, mety misy fisaraham-panambadiana. Tsy noho ny hadalana moa fa noho ny amin'ny tia e. Misy tora-bato, misy fanenjehina, misy fanaratsiana. Mety misy zavatra maharary ny fonao, maharary ny sain'se, maharary ny fanahin'se, fa tsy adala aho satria fiainana ity antso ilay Tompo ity. Hametraka tantara ianao ry filoha tia, matoa tonga eto Moramanga amin'izao fifidia izao. Tantara inona no hapetraky ho an'ny fiainan'ny fikambanana andritry ny 3 taona ho avy indray? Mijery an'se izao tontolo izao, tsy hoe ny mason'izao tontolo izao, fa mijery an'se ny manodidina. Inona ny vokatra? Mijery, vao mijery Facebook ianao, ahoana ny résultat ao? Miandry zavatra izany izao ny olona raha ny tena marina, raha raisina amin'ny côté positif. Miandry zavatra ny olona, miandry zavatra, misy mpanao gazety any, misy inona any, misy fiaraha-monina any, miandry an'se. Manao tennis e, vao mivoaka etsy dia mijery an'se. Rehefa atao hoe tsika eto Madagasikara, miatrika fifidy. Rehefa tsy misy afaka anankitelo, heveriko manafarana an'se. Za moa rehefa avy eo dia tsy maintsy any e, hiatrika ny fahoriana. Fa reto hafatra reto heveriko fa tokony ho an'i se, hiatrika an'izao fifidy mandritry ny 3 andro. Miantso an'i se mba ho iraka hitondra fahafahana ny Tompo. Jereo tsara ny nosy voaseho. Tsapaina manko izay niainan'ny fahavalom-polo taona teny Madagasikara. Naverimberina eo amin'ny masony fa mijery ny fikambanana tsy misy voaseho fa miverina. Tena miverina nanaovana semety, nanaovana lalao, nanaovana hira, nanaovana rehetra rehetra. Nanaovana fitafiana izay natonga eo amin'ny karazana voaseho ny tantaran'ny teny nandeha ndeha Madagasikara. Fa miantso sy vaohira izay no teny voavakintsika teo, hitondra fanafahana Andriamanitra. Miantso sy mpitory, miantso sy Filoha mpanabe izay tonga eto, miantso antsika izay olon-dehibe ny fikambanana mba ho iraka hitondra fanafahana. Andriamanitra, tantara Mosesy Eksodosy fahatelo, niainantsika ny nanaovana fotoana ny Andriamanitra. Izao ny tantara, Nijaly ny vahoaka tany Egypta. Tena nijaly satria ianao Maorisy, ianao mpirenena azy, fa ianao tsy sitraka ny izay asainao na izay vokatra azo, ny kapoka mahazo, ny ratsiratsy itondrana, ianao tsy mety aminy. Anao manokana aza kely anao. Maty ka hanambelona biby atsipitsipy fotsiny ihany ho an'ny mpiray sy ny olona manome ny tanàna. Mijaly ny vahoaka. Tsy tiavina ny Andriamaniny, atao tsinontsinona ny zo maha-olona azy. Ao anatin'izany Andriamanitra no mahita ny fahorian'ny olona. Mahita ny ranomaso ny olona. Diky ny fahantrana, diky ny fanadevozana, diky ny tsy rariny, diky ny lainga sy tsy fahamarinana rehetra ary ny fanambakana lalina. Manatra sy marary mitomany isan'andro izay mahatsapa eo tsy mba misitraka an'izany izy. Dia hoy ny teny ilay vehivavy teo hoe, Efa tonga aty amiko Jehovah, hitako ny fahorian'ny olona, reko ny fitarainany, koa dia hidina aho hamonjy azy, hidina aho izao. Midina Andriamanitra, fa Andriamanitra tsy midina hoe Andriamanitra mivava-tena midina eo. Fa manino Izy? Miantso an'i Mosesy. Ary iza moa i Mosesy? Iza moa i Mosesy? Fantatsika. Tsika izao. Misy ny miala-maso, tsy miala-maso intsony. Misy ny tsapa-bary. Misy ny miaina ny fianarana. Misy ny manaraka. Misy ny mantsy ny tadidy mampianareo mpiara-monina, mpiara-miasa. Misy fanao tsy fahita eo tsy lazaina intsony. Miaina ao anatin'ny fahoriana ny olona izay jerentsika sy hitantsika. Fa iza sy ny fanantenana hitondra fanafahana, hitondra famonjena, hitondra fanantenana e! Hitondra tsikitsiky e! Hitondra fiainana vaovao ao anatin'ny fiarahamonina io. Miseho ny tanana. Miseho ny tanana ity. Miseho ny mandeha fianarana. Mba tsy ho sendra no manapotika ny fiarahamonina. Mba tsy hisedra ny fitaovana ampiasaina ratsy hanimba ny fiarahamonina efa simba. Izao no message nentiko ho an'i Neny omaly. Tena fahoriana Dada ary fahoriana miampy fahoriana. Izay mihitsy ilay voalohany. Fahoriana Dada, tena fahoriana miampy fahoriana. Tena valiako ny message Neny. Tsy fahoriana miampy fahoriana fa fandresena miampy fandresena, fitahiana miampy fitahiana, fahasoavana miampy fahasoavana. Tsy hisy indray no manapotrotraka ny fiarahamonina. Fa atao izay hisehoany sy hitondra fanafahana ho an'ny fiarahamonina. Faly ny Tompo raha anosy izay mahazo fanabeazana tsara, sady mpanao tsara, sady olon-dehibe tsara no handray andraikitra eo anivon'ny firenena sy ny firenena. Fa ny Tompo ve raha misy mpanabe tsara nahazo fanabeazana tsara olom-boahory ny fitondrana miseho ny mandray andraikitra eo anivon'ny firenena sy ny firenena fa Fiffi. Mahereza sy mampahery ny finoana Fiffi Merity. Mahereza sy Isika no misesina manomboka izao rehefa avy eo. Ary isika hitondra anay hiala Egypta tamin'ny famonjena. Isika hitondra anay hitsaka ny ranomasina mena. Isika hitondra anay hamakivaky ny rivotra. Isika hitondra anay hahatazona ny tany Kanana. Tsy voatery ilay feo izay. Fa izay kosa ilay Atsangano izay teo amin'ny tany Kanana. Zany no zanatsika eo. Be dia be koa tsy mino isika tsy manontany ny azy dia manana ny sariny daholo dia mba tonga zao dia tia anay ty e! Zany ve no atao zanak'Israely? Ka ny bibibiby no tsy sasany manana ny volo na ny voatany tsy azony aizina dia mba manana ny tia antsika e! Tia e! Tia Zao an, eo amin'ity fa tsisy zavatra réussir fa milamina tsara io fitondrana io, izany hoe ny fikambanana tena tena manana ny maha izy azy. Tia ny heviny eo. Dia izao an, miaina ao anatin'ny lalàna fotsiny isika mandritra izao fotoana izao. Amin'ity anio ity izany dia manantena dia voalohany izay no teneniko faharoa hoe mahatoky, tokan-tena, mahatoky ary vonona hanasoa ny namana. Avereno e! Tokan-tena, mahatoky, vonona hanasoa ny namana. Aza matahotra ny miteny e! Voalohany. Angamba izao fokakely lalina tsara izao. Rehefa miteny izy hoe je t'aime je t'aime. Tsy manana fa tsy tia. Normal ve? Tsy manao jery fotsiny hoe avoaka daholo ny olona voa daholo ny tsara rehetra. Manomboka amin'ny 12 tsy maintsy ny matoky amin'izao raha tsy zava-dehibe Fantatsika tsara ny toetra masina, ary fantatsika tsara ny hoe fahazavana. Raha ny teny mahery zavatra, tena fahazavana iray, fahatsarana zavatra anankiray, tena amin'ny zavatra anankiray amin'izay fahalovana, dia ampiasaina ny fanasina sy ny fahazavana. Tiako ity hira ity mba ho tehiriziko tsara ity hira ity. Mba hahatonga ity ho tehiriziko tsara sady ho azoko ny hatsarany, ataovy etsy mazava etsy izy hifampihaona izy. Sa tsy zay? Ary dia mitaky eo ilay nofo kely a! Dia lasa kitoza fa ratsy na dia inona aza raha tsy mahay fo singa kely. Na nipetrapetra teo aza ny lavitra ka misy ny problema rehefa tonga le mazava misy sira ao resy ny problema na ny mazava tsy misy izany fahalovana eo amin'ny fiainana eo Izay no mpamatsy ny fahazavana. Misy mikrôba, misy mpanimba ny fikambanantsika, misy zava-dratsy mety hifanimba sy hanapotika ny tena eto Madagasikara, fa ireo mpanasa fahazavana hianatra ny fahatsarana izay ao anatin'ny fikambanantsika. Hitory ny fahazavana mandritra ny indro ary hitory ny fahatsarana ny Tompo. Mahafinaritra ny tenin'i Jesoa fampianarana no mahatolotra avy eo eo amin'ny andininy faha 12. Eo amin'ny andininy faha 12 no resaka ny fa masina sy fahazavana ny eo amin'ny andininy trois treize quatorze eo amin'ny andininy seize izy miteny hoe Amen. Ah, mahereza. Ao amin'ny andininy fahenina ambin'ny folo izy no misy an'ilay teny hoe, Aoka hazava eo imason'ny olona toy izany koa ny fahazavanareo, mba hahitany ny asa tsara na ilay asa soa izay ataonareo, ka hankalazany ny Rainareo izay any an-danitra. Izay no teny amin'ny andininy fahenina ambin'ny folo. Izao, rehefa mazava tsara isika ny fiarahamonina, amin'ny fitenin'ise, amin'ny fitafin'ise, amin'ny toetran'ise, amin'ny toe-manan'ise, dia izao, hiteny ireo fiarahamonina ireo no miasa amin'ise sy miasa tsara amin'ise a, dia hiteny hoe, ha! Merci Andriamanitra, misaotra Anao noho ilay fitia eto Madagasikara tonga eto Moramanga. Tena misaotra, misaotra, misaotra fa. Hay tena mahafinaritra ny fikambanana ity. Dia mankalaza an'Andriamanitra io no miasa tsara fotsiny. Milamina tsara ny koa tian'ny anao ary tena zon'ny ray aman-dreny fa ny lalana hita sy dia hidera an'Andriamanitra hoe milamina ny tanàna. Amen. Tsisy vatsy eto, tsisy molotra eto, tsisy kilomètre any, tsisy vita ambany fa miampy reraka ny an-tanàna eo. No miasa tsara eo amin'ity eto Madagasikara, misy zavatra tsara be eto. Alléluia. Izany no tena mba elanelantsika ary hafatry ny tenin'Andriamanitra ho antsika hoe asehoy tsara, asehoy ny asa tsarantsika mba hahitan'ny olona rehetra sy ny fiaraha-monina fa isika dia mpanasatra tonga eto, isika dia mpahazavana tonga eto. Raha misy kely manao ny ady. Raha misy mpandihy raisina, mpamoaka ilay tondro kely ety ambony rehefa mirotsahana ianao, dia miseho ilay fanasina sy fahazavana mba hiala amin'izany. Tsy hisy ny fikambanantsika. Tsy hanimba ny fikambanantsika. Aza mieritreritra sy zavatra. Misy tabataba miainga eo amin'ny hoe za tsy dia mbola Aza miditra amin'izany Masina. Aza manina e! Aza miditra amin'izany. Aza miditra amin'izany no teneno izy hoe Atsangano ny tanana izay teo amin'ny Tsisy mikorota mihitsy fa masina sy fahazavana daholo ny Aza matahotra ny Aza matahotra isika ireo fa masina sy fahazavana ireo fa masina sy fahazavana ary mahery isika mahery isika ny asantsika dia anaovana tatitry ny fahatsaran'ny foana izay vao mety filoha ah mahafinaritra ratsy ah misy zava-dehibe dia hita ah misy an'izao dia misy an'izao ratsy ah misy miaraka ratsy dia tonga dia efa aiza toerana ilay tonga dia mikarakara ah ah mahafinaritra fa mijanona satria mandeha fotoana Raha tsy tokony Andriamanitra ny filohan'ny comité Zavatra telo no heverin'ny aim-panahy ny fikambanana miseho mandritra ity fivoriana ity. Voalohany dia izao, ity andro voalohany ity dia ibanjinana ny hoe andao hampiorenana finoana marina. Izay ilay hafatra mandritra ny tontolo andro miaraka amin'ireo lalàna folo dia ilay anankitelo voalohany. Izay no fanajana voalohany hoe miaina. Dia efa ny ny filoha TTT moa izany efa efa mieritreritra mihitsy fa ampianarina tsara ilay hiran'ny hira hiran'ny lalàna folo dia iny miaina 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 miaina. Dia ny faharoa ny amin'ny faharoa dia hamerenana ny miaina ity eto Madagasikara mandritry ny fotoana niarahana nampihorohoro mahay lasa teo ilay hoe fambolena ireo mandehana dia ireo efa mandinika fambolena. lalàna efatra indray miainga ny lalàna fahefatra, lalàna fahadimy, ny lalàna voalohany ary lalàna fahafito. Ary ny troisième didy, lalàna fahatelo, dia hiresahana ny hoe isika mpanohitra rehetra eto Madagasikara ho an'ny firenena sy ny fiangonana ka manana ny faneva ho tazan'ny firenena. Ilay Isaia 62. Dia io fahefana telo io no heverinareo hananana ny tian'i Madagasikara ao anatin'ny manaraka taona manaraka io manangana faneva ho tazan'ny firenena. Dia tena hoe tiana hoe ilaina ny firenena, ilaina ny fiarahamonina, ilaina ny zao tontolo izao, ilaina ny fiangonana. Mitovy zavatra tamin'ny teny resahako ao anatin'ireo hafatra sy teny ireo izao. Ry Filipi, miantso antsika ny Tompo mba ho vavolombelona mahatoky sady marina. Avereno izany. Tsara. Teny miantso antsika ny Tompo. Vavolombelona marina. Vavolombelona mahatoky. Rehefa miresaka ny mahatoky isika dia mitovy dika ny teny hoe mino izy io. Satria izany mihitsy ny définition ny finoana hoe ny olona mino dia mahatoky ao amin'ny fahatokiana Kristy. Tena tsy mba mivadika. Na tsy hitany aza fa miaina ary mirafitra ao anatiny. Izany zavatra iny asehony izy io. Ary tsy hivadika izany izy na mafana aza ny tenany na hiala aza ny finoana. Izany no lalàna ary izany no didy. Izao, ny Efesiana toko fahaenina teo dia andininy fahafolo ka hatramin'ny faharoapolo izay novakiana teo dia miresaka ny amin'ny ady atrehintsika. Tsy maintsy miady isika. Tsy maintsy miady isika. Noresahana nandritry ny fotoana lava tao anatin'ny telo taona ny Efesiana sisa teo amin'ny fiainan'ny finoana. Fa izao, tsy vita ny ady, fa tsy maintsy mbola miady hatrany, ary tsy maintsy mamaky ady amintsika fomba kosa izany, satria mbola mbola tsy misy manam-pinoana. Ary hoy ny teny amin'ny Efesiana fa isika tsy mitondra mofo aman-drano, fa ny Fanahy, ny Fanahy, ny Mpanjaka izao fahafatesana izao, miady hatrany isika, tsy maintsy miady, ary mbola mitohy ny ady. Mandra-pihavana fa zao no mba mahatoky dia tsy nanana finoana toy ny fara ary izay nampandroso izy dia ny finoana azy hanana finoana mandrakizay. Aza eritreretina hoe vita ny mpitily, vita ny mpitily amin'ity herinandro ity izany dia tsy mba indray ity mbola ho tazomina sa miala. Fa na miala aza hoe tamin'ny fotoana dia mbola hiady foana isika. Tsy maintsy mbola hiady fa izao manoatra ny mpandresy isika amin'ny lalana mihitsy. Ary hoy ilay Jesosy teo Jesosy, Ianareo tsara izany, Jehovah miady ho anareo, nareo ihany. Misy ady tsy maintsy atrehina fa tsy maintsy mandresy isika. Tsy maintsy mandresy isika. Misaotra an'Andriamanitra ianareo mpanabe, filoha, zoky, ianareo izay nahavita nandray andraikitra tato amin'ny fikambanana. Natao anatin'ity toerana ity ny filoha foibe ekipa nasionaly sy filoham-paritany sy ekipa filoham-paritany sy ao anatin'ny telopolo. Isika izay filoha mahavita manatanteraka ny andraikitsika eto amin'ny fikambanana, voalohany, ny faharoa, ny foibe. Aza hoe efa fotoana ny hihinanana, mahatsiaro aho ilay Noël tao Mahajanga, izay tena mahatsiaro ilay fasana, tena tsy manana ity tiana ity. Fa zao e, miady ianareo, mampitondra ny fiainana. Zavatra Misy zavatra tianao harena, misy zavatra tianao seho. Rehefa fahatany vao tonga ilay fitia. Rehefa fahatany. Misy zavatra mihetsika. Rehefa fahatany. Rehefa fahatany. Rehefa fitia. Rehefa fahatany. misaina hoe avia anie ny fifidianana e! Izany tsy mety izany. Aza misaina izany fa misaha.